Toy izao indray ny metoetoetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy 20 janoary amin'ny 9 maraina hatramin'ny talata 1 janoary taona 2024 amin'ny 9 maraina. Tsy misy fampitandremana mahakasika ny any an-dranomasina na izany na izany aza nefa dia entanina foana ny mpiandrika sy ireo mpampiasa ny ranomasina mba ho mailo hatrany rehefa mivoaka any an-dranomasina izay. Entanina foana ihany koa mba hanaraka ny vaovao mahakasika ny metoetoetry ny andro. Ho an'ny amorontsiraka atsinanana manomboka eo amin'ny tandrona Bobaomby hatrany amin'ny tandrona Angotsy, Andrahoana Mahalana ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana anonjabe ny ranomasina avy ny onja ray hatramin'ny 2 metatra sasany. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahoana Vitsina Ibalika Masoandro ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina avy ny onja manodidina ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona vitsy ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana anonjabe ny ranomasina avy ny onja ray hatramin'ny 2 metatra sasany, ahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahoana Mitsitokotoko ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, ahatratra 20 hatramin'ny 17 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe na aherin'ny ranomasina avy ny onja roa hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboma, anorana tandrifin-drahona mety harankotrika indraindray any amin'ny tapany avaratra, Andrahoana Vitsy any ankafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, ahatratra 17 kilometatra isan'ora any atsimony Ampania. Anonjabe na aherin'ny ranomasina avy ny onja roa hatramin'ny 2 metatra sasany, ahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboma hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Anorambaratra ho avy avaratra andrefana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana anonjabe ny ranomasina avy ny onja manodidina 2 metatra, ahatratra 2 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra rehefa manakaiky ny tanjona Ankaboma. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona vitsy indrindra ny alina ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina amin'ny ankapobeny avy ny onja manodidina ny 2 metatra. Ny amarana anazy eo Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, anorana tandrifin-drahona mety harankotroka indraindray ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina avy ny onja manodidina ny 2 metatra.